Ary raha nanakaiky any Jerosalema izy ka tonga tao Betifaga any an-tendrombohitra Oliva, dia naniraka mpianatra ro lahy Jesosy ka nanao taminy hoe mankanesa amin'n'iro vohitra tandrefinareo iroa ary miaraka amin'izay dia ahita boriky mifatotra sy ny zanany eo aminy ianareo. Va ao izy dia ento ety amiko. Ary raha misy miteny ianareo dia lazao hoe misy raharaha nalany tompo azy ary dia avelany hoentina miaraka amin'izay izy. Izany dia tonga mba hatanteraka izay nampilazaina ny mpaminany hoe lazao amin'ziona zanaka vavy, indro ny mpanjakanao avo anao malemy fanahy sady mitaingina boriky, dia zanaky ny boriky miasa. Ary nandeha ny mpianatra ka nanao arak'izay nandidiny Jesosy azy. Dia nentiny ny boriky sy ny zanany ary nataony teo amboniny ny lambany, ary Jesosy dia nitaingina azy. Any ankabiazany vahoaka dia namelatra ny lambany teny an-dalana, ary ny sasany nanapaka ratsakazo dia nahahany teny an-dalana koa izany. Ary ny vahoaka izay nialoha azy sy izay nanaraka dia niantso hoe hosana ho an'ny zanak'i Davida, isaorana anie izay avy amin'ny anaran'i Jehovah, hosana any amin'ny avo indrindra. Ary no rehefa tafiditra tany Jerosalema izy dia niorakoraka ny tanàna rehetra ka nanao hoe iza moa izao? Ary ny vahoaka nilaza hoe izao no Jesosy mpaminany izay avy any Nazareta any Galilia. Ary Jesosy niditra teo an-kianjan'ny tempolin'Andriamanitra. Dia nandroaka izay rehetra ny varotra sy ny vidy teo an-kianjan'ny tempoly ka nanjera ny latabatry ny mpanaka ny vola sy ny fipetrahan'ny mpivarotra ny volonalala. Dia hoy izy taminy, efa voasoratra hoe ny tranoko atao hoe trano fivavahana, fa ianareo kosa manao azy hozoy fiheren'ny jiolahy. Ary nisy jamba sy mandringa nanatona azy teo an-kianjan'ny tempoly dia nahasitrana azy izy. Fa no nitan'ny lohan'ny mpisorona sy ny mpanoran-dalàna ny zavatra mahagaga izay nataony sy ny ankizy madinika miantso eo an-kianjan'ny tempoly ka manao hoe hosana ho an'ny zanak'i Davida, dia tezitra izy ka nanao taminy hoe renao va izay lazaindreo? Dia hoy Jesosy taminy, eny, tsy mbola novakinareo va ny teny manao hoe avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy ny zaza minono no nanamboaranao fiderana? Dia nandao azy izy ka niala tao an-tanàna ka ny Betania, ary dia nitoetra tao mandritra ny alina izy. Ary noho niverina maraina ankany an-tanàna izy dia nona. Ary nahita hazo aviavy anankiray teo amoron-dalana izy, dia nankeo aminy kanso tsy nahita na inona na inona teo aminy afa-tsy ravina ihany. Dia hoy izy taminy, aza misy vo avy aminao intsony mandrakizay? Dia maina vetivety foana ilay hazo aviavy. Ary no nitan'ny mpianatra izany dia gaga izy ka nanao hoe nanao ahoana re no dia nahamaina vetivety io aviavy io? Ary Jesosy namalika nanao taminy hoe lazaiko aminareo marina tokoa, raha manam-pinoany ianareo ka tsy miahanahana, dia tsy izao natao tamin'ny aviavy izao ihany no vita anareo, fa raha hiteny amin'ity tendrombohitra ity azy ianareo ka hanao hoe mifindra ianao ka mianjera any an-dranomasina, dia ho tonga izany. Ary na inona na inona no angatahanareo amin'ny fivavahana atao amin'ny finoana dia ho azo anareo. Thank you.